Fa ao anatin'ny andro iray sampirenena ho an'ny sakafo kosa isika amin'izao fotoana izao, misy ny hetsika izay niarahan'ny ministeran'ny jono, ny fiompiana ary ny fambolena. Sikaritra tao anatin'ity hetsika ity fa mbola maro dia maro tokoa ny malagasy no hiaran'izay tsy fanjariana ara-tsakafo izay. Mahatratra efatra tapitrisa amin'izao fotoana izao ho nisan'ny malagasy ahina hiaran'ny tsy fanjariana ara-tsakafo araka ny tarehimarika narosony FAO. Tsy miamboadidy tokoa ny fitondram-panjakana manoloana izany ary nisy ny hetsika lehibe mikasika izany tetsy amin'ny ministeran'ny fambolena izay nosy hetsika izay tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny sakafo na ny GMA izay niarahan'ny ministeran'ny jono, ny fiompiana ary ny fambolena nanatontosa. Ina mitambatra ny ministeran'ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono mandray anjara amin'ny fanentanana ny olona sy ny fitarehana ny olona amokatra bebe kokoa dia ny mampalahelo zany hatramin'izao betsaka ny ezaka natao fa raha vao tsy ampy ny orana dia midina ambany dia ambany ny vokaritsika, vao misy ny fanafiam-balala dia midina ambany dia ambany ny vokaritsika, misy indray no haintany na misy koa ny tondradrano dia midina foana. Dikan'izay tsy ao zany la rindra maharitra ka zay ny tsy maintsy apetrakitsika, zany hoe jerena ahoana amin'ny fitantanana ny rano na misy ny orana na tsisy, efa natomboka zany fa hoatsaraina bebe kokoa. Ahoana no tsy ahatonga antsika hoe hiankin-doha foana? Maro hetsika fanentanana ny fandraiky amin'ny fankalazana ity andro iraisam-pirenena ho an'ny sakafo ity. Izan'izany ny fananganana trano heva fampiratianareo arena vokarin'ny malagasy eo amin'ny sehatra ara-tsakafo, teo ihany koa ny hazakazaka ho fanehoana firaisankina izay nandraisany rehetra anjara ary ny telefody.